Faly mizara ny ambiance fotsiny fiarantsika amin'ity Coupe du monde ity. Manomana hetsika maromaro amin'ny toeram-pivarotana isan-karazany, eny amin'ny Epibar, eny amin'ny grande surface sy eny amin'ny restaurant. Misy loka maro sy fisarihana azahoana loka amin'ny édition spéciale. Misy koa kilalao atao amin'ny Facebook ary mandritra an'iny Coupe du monde iny izany, 12 jona ka hatramin'ny 13 jolay, dia misy spot TV sy spot radio manerana ny Nosy. Ny voalohany voalohany indrindra aloha izany dia ny toerana anaovana animation dia tsy maintsy manana télé mampita ny match. Faharoa, misy fanomezana manokana mihitsy ny amin'ity édition spéciale ny goodies. Ohatra izao, raha raisina ny grande surface, misy bonnet, écharpe spécial THB, dia misy maillot de foot sy serviette ohatra. Any amin'ny restaurant, misy fisarihana lehibe atao amin'ny phase finale azahoana chèque cadeau 500. Ary any amin'ny restaurant zany iny koa misy sélection manerana ny Nosy fa tsy eto Antananarivo ihany. Elise Rabary.